Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana hatrany moa no iarabananao anolorana anao ny mety ho toetry ny andro indray ao anatin'ny 3 andro manaraka amin'ity anio ity. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay dia tsara ny manamarika fa mijanona tanteraka ao anatin'ny atao hoe volon'andro ririnina antsika amin'ny ankapobeny, indrindra indrindra moa any rahampitso manokana aloha dia hitsoka ny alizay ny tena andrafitra ny mety ho toetry ny andro, raha toa ka aorianan'izay kosa dia alizay malefaka no andrafitra izay toetry ny andro izay. Amin'ny ankapobeny izany dia any andrefana aloha no hibaliaka ny masoandro satria amin'iny avaratra andrefan'ny nosy iny hatrany. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika an'izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina izao dia aty amin'ny tapany atsimo Sava mahazo an'ny Ambatosoa Analanjirofo ny faritra atsinanana iny no misy ny ataontsika hoe orana miatoato somary mandrahona mety arahan'ny herika aty amin'ny Alaotra Mangoro ny ilana tsanan'ny Analamanga iny sy Vakinakaratra efa-dimbin-drahona sy masoandro aty amin'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Nandoko masoandro mibaliaka ny vanin-toerana any amin'ny faritra sisa. Tolakandro kosa indray dia mitovitovy amin'izay hatrany ny toetry ny andro. Mbola mitoetra ny orana miatoato aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, aty amin'ny farany avaratry ny faritra Atsinanana aty Mandrandrahona kely, Alaotra Mangoro sy aty amin'ny Vatovavy Fitovinany aty hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana kosa no horesahana ho an'ny rahampitso alahady dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 23 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius, morontsiraka andrefana 31 ka hatramin'ny 33 degré celsius. Any Menabe sy Maevatanàna no mafana indrindra 33 degré celsius raha ho an'ny rahampitso. Toy ny toetry ny andro any alatsinainy kosa indray dia tsoka ny alizay malefaka no andrafitra ny mety ho toetry ny andro misy orana mahalana aty amin'ny manodididina ny Toamasina, aty amin'ny Analanjirofo sy Ambatosoa ary Antalaha aty. Ny ankoatra izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana vao vinavina ho an'ny alatsinainy kosa indray dia 21 ka hatramin'ny 22 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe niakatra kely izany. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 25 ka hatramin'ny 26 degré celsius, Morontsiraka Andrefana, 31 ka hatramin'ny 32 degré celsius hatrany any Mahajanga sy Antsohihy ny mafana indrindra raha ho an'ny alatsinainy, 33 degré celsius. Ambaranantsika ny toetry ny andro any tontolo andro talata kosa indray dia mbola tsokoka ny ala izay malefaka hatrany no hita taratra. Misy tandrifin-drahona miserana aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy sy Atsimo Atsinanana mahazo an'ny Analanjirofo sy Ambatosoa aty. Ny ankoatra izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana moa ho an'ny talata dia 22 ka hatramin'ny 23 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 26 ka hatramin'ny 27 degré celsius, morontsiraka andrefana 31 ka hatramin'ny 33 degré celsius, Toliara sy Maevatanàna no mahatratra 33 raha ho an'ny talata. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.